Mandehandeha aty amin'ny campusn'ny université zay ianarako zany am'zao fotoana zao miaraka amin'ny ankizy sy ny fianakaviana de nieritseritra hoe inona momba ny fianarana aty États-Unis zany tsara ho fantatritsika mpanaraka amin'ny pejy. Androany no resahana. Ny zavatra ho resahana androany de momba ny resaka hoe ahoana ny fomba iainan'ny mpianatra international student zany raha resaka ara-bola, resaka financier zany. De zay no voaboasantsika amin'ny vidéo kely androany de anombohako anazy de tsara ho fantatra aloha fa voafetra ny ora azo iasana, zany hoe afaka sady mianatra zany no miasa ny ankizy international student. De tiako tsindriana ihany koa fa ho an'ny ankizy hoe ny visa-ny de student visa zay ity vidéo ity, satria ny ankizy zay manana permanent residency na hoe manana citoyen amerikana zany dia tsy manana an'ireto fepetra ireto. De iverenako kely hoe voafetra ny ora azo iasana, zany hoe 20 ora isan-kerinandro na 20 heures par semaine ihany no ahafahanao mpianatra zay avy any ivelan'ny États-Unis mianatra aty. Fanampon'izay de ao amin'ny campus ihany ianao no afaka mianatra, tsy afaka mianatra ivelan'ny campus zany ianao. De ireo fepetra ireo zany de somary manano sarotra ny financier-nao. De ny zavatra tsara iomanana zany de zay no mampatonga anahy manindrahindra isaky ny manao vidéo ny hoe manaova ezaka mba ahafahana mahazo scholarship na bourse. Farafaratsiny mba hoe miainga amin'ny 50% ny écolagenao de bourse mandoa anazy, satria am'izay fotoan'izay ianao dia mitady, satria en général ny resaka financenao aty zany de ny tuition-nanao, ny écolage, ny hébergement-nao zay anisan'ny tena sarotra aty États-Unis, de ny facture ny jiro sy rano sy ny internet sy ny telefonanao, satria ianao zany mandoa facture-na telefona isam-bolana. Tsotrany any amintsika hoe mividy crédit fa mandoa vidina telefona isam-bolana ianao. De reo zany mila anananao vola. De zay mampatonga anahy hoe mandrisika antsika foana mitadiava scholarship raha ohatra ka manana ny fahefa-mividin'ny ray aman-dreny sy ny fahefa-mividinao mo tsara de araba-soa araba-tsara. Ahoana ro fomba iainan'ny ankizy raha ohatra ka hoe zay le situation ohatran'ny anahy zao naka garant za hoe mandritry n'ilay herintaona voalohany iny mila garant, de sady nanao fanangonam-bola ihany koa talohany nandehanana taty. De tsara zany raha hoe manao fanangonam-bola na levée de fonds ianao anontania ny fianakaviana zay afaka manampy de na koa ianao mitady garant. Le mitady garant de be da be efa misy vidéo momba an'izay ihany fa na organisation na io olona tsotra de afaka manao garant. Ny herintaona voalohany zany ianao tsy maintsy mitady vola, satria zay koa no takin'ny immigration hoe afaka mifinancer an'ilay année voalohany iny ianao. Rehefa vitanao mifinancer an'iny année voalohany iny de afaka mijanona manao break zany ianao, satria raha araky ny régulation an'ny visa de rehefa mavita année voalohany ianao de afaka maka break 6 mois na arakarak'izay tenenin'ny international services-nao de amin'ny fotoana iny zany ianao no afaka miasa full time, tsy voafetra an'ilay 20 ora isan-kerinandro tsony zany fa amin'ny fotoana iny afaka miasa full time. De raha ohatra satria efa navita herintaona ianao de éligible ny afaka manao internship na stage ianao de ny stage-nao iny afaka ataonao any ivelan'ny campus, satria am'izay koa mba tsaratsara ny karama, satria ohatrany hoe miasa amina orinasa.
Ny ankabetsahan'ny stage dia paid. Ankoatran'ny hoe resaka any amin'ny gouvernement dia andoavam-bola daholo ny stage, zany hoe mandray vola zany ianao. De ny fanaon'ny ankizy de miasa izy herintaona, mianatra izy herintaona plutôt sady miasa en campus de amin'iny izy no somary miafy kely de rehefa vita iny herintaona iny de mandeha miasa full time na enim-bolana na mamita herintaona mihitsiny ianao arakaraky anao ihany zany io satria manana opportunité anao afaka manao break na herintaona. De manangom-bola zany ianao amin'iny de efa ataonao kajy hoe ohatrino ny vola ilaiko amin'ny année scolaire-ko manaraka. De ohatrohatr'izay no fikakely iainan'ny ankizy international student aty. De zany hoe raha fitiniko zany de voalohany indrindra ny zavatra ataonao de mila mitady vola ianao ifinansevanao an'le herintaona voalohany, na ianao manangom-bola na ianao mitady garant zay anisan'ny sarotsarotra fa de mila mitady garant fotsiny ianao zany. De ny herintaona iny zany rehefa voafinanseanao iny de somary moramora ny aorianan'izay. Fa de raha ohatra ka mila manana fanontaniana ary mila fanampiana momba an'izay resaka financière zay de aza misalasala no manontany, aza misalasala koa mandefa MP. De zay no vidéo kelintsika androany momba ny fianarana aty États-Unis fa de mahazo to de amin'ny manaraka indray.